Lasa daholo izy Madagasikara voalohany rehetrarehetra, resaka position ny ataontsika androany. Dia arakaraka izy, raha ohatra ka ny vehivavy no mitondra, dia izay ataondry eo no arahan-dramose. Ohatra izao indrindra hoe ilay ohatran'izao, ilay atao ohatran'izao, ilay na hoe mipetraka indry, na koa rehefa nareo ilay mitsangana. Ka raha indry izao ny mitondra an-dramose, ilay hoe ramose ilay avy ato aoriana sady mihazona an'ilay eto, ka ilay manakôpy an-dry, dia manaraka ny moramora manaraka ohatr'izay ny lehilahy rehefa mihetsika ny vatan-dry. Mila izany ndry mba somary ampiova ilay somary mijery kely anie, ilay hoe indry izao ilay manao ohatr'izao somary mijery anazy ilay mankany aoriana moa indry ilay sady manodina ohatr'izao, jereo fa ilay lehilahy izay. Na koa ilay hoe indry na ilay mipetraka ilay eto ambony ilay eto ambony seza eto ihany koa ndry dia tsara foana ilay ilay lazaiko hoe ilaina foana ihany koa ilay mijery. Arakaraka ilay fihetsikareo, raha ohatra indry koa hoe mitsangana izao indry ka ohatra hoe misy an'ilay zavatra misy rindrina na hoe inona ihazonandry eo, ampiova ilay somary mijery kely any aoriana ny an-dramose. Ary eo ihany koa ilay lazaiko hoe mba ihany koa ndry môlamôla ilay hoe raha ohatra izao ramose ka ilay mihazona ndry dia atoroy anazy hoe mba atao mafimafy na atao tsaratsara, mifanaraka foana ny position-nareo, indrindra moa izany ka raha hoe mitsangana. Raha ohatra hoe izao ka mihetsiketsika tsara, mihetsiketsika tsara ndry ilay manodina ohatr'izao, dia jereko tsara fa i ramose miezaka ihany koa izy manetsiketsika manodina ndry. Na koa ohatra izao ndry hoe mitsangana ohatr'izao zao ndry, mitsangana ndry, mitsangana ohatr'izao dia manodina ohatr'izao, dia jereko tsara fa i ramose koa somary manaraka sy moramora ilay ataondry iny. Ho an'ny tsirairay izany, tonga fatoroko ho an'ny tsirairay ho anareo hoe mba sahisahy. Ary aza mifanaratsy fa miezaha foana ianareo roa mitady ilay teknika ilay vaovao, dia ho an'ny vehivavy aza menamenatra satria ny lehilahy mila ilay vehivavy ilay hoe mila ilay vehivavy ilay mba hoe môlamôla tsara rehefa ilay eny ambony fandriana nareo anankiroa, dia indry ihany koa mila ilay môlamôla arakaraka izay ataonareo anankiroa eo. Fa na izany na izany ianareo aloha tsy hahavita ilay mipelipelika tsara raha ohatra ka hoe marary lohalika na hoe tsy voatery atao moa izany ilay izy, fa raha izay tianareo anankiroa raha mazoto dia afaka atao. Fa ny torohevitra atoloko amin'ny vehivavy, mba môlamôla, mba sahisahy, atoroy ny lehilahy izay tian-dry, dia mandeha foana io na mankary, na mankary, na mankary, na mankary.